Manolotra ny fiarahabana ho antsika rehetra izay manatrika eto sy izay manatrika ity fandarana ity any tokantrano. Androany mosika dia tonga eto anamarika ny demokrasia amin'ny alalan'ny fifanankalozan-kevitra sy fampiratiana mahakasika ny demokrasia mivantana na mandinty manapaka. Ny vahintsika androany dia Andriamatoa Andriamandroso Denis, izay lehiben'ny masovo taloha ary mpampianatra momba ny fitondrantena mendrika ara-politika sy fifandraisana iraisam-pirenena. Ny vahintsika faharoa dia Ramatoa Joasy Rarisoa Eleonora, izay solombavam-bahoakan'ny Madagasikara voafidy tao amin'ny vaingan-drano ary filohan'ny voameran'ny fanombanana ny politika mpanjakana ary ministra teo aloha. Ny vahintsika fahatelo moa dia Andriamatoa Rakotoarsoa Jean Eric, maître de conférence en droit public ao amin'ny faculté de droit et de sciences politiques ny université d'Antananarivo. Izao ny teny moa dia Olivia Rajerison de izao ny andrindra ny atihevitrintsika androany. Tonga angambany dia atongotsika amin'ny Andriamatoa Andriamandroso Denis izay anome fanazavana fohifohy momba ny demokrasia direkta, demokrasia moderna, demokrasia mivantana moa na demokrasia mandidy manapaka. 10 minitra no menanao anaovana an'izay fanazavana fo izay. Anao fitenenana tompoko. Ampisotra indrindra Ramatoa mpandrindra. Miarabantsika rehetra tompoko. Ary tsy mahagaga raha nilaza izy hoe 10 minitra satria miaraka amin'ny Suisse tsika. Fantatrareo moa samihafa amin'ny Malagasy sy ny Suisse. Ny an'ny Suisse a ny ora ady famantaranandro ny azy. Ary tsy velona izy raha tsy misy an'io ary izy koa nanao ny famantaranandro any anaty aro anaty boata kazo. Ny Malagasy io samy masoandro maty ny mampalahelo. Nareo zany a misy mahasamihafa fa misy mampitovy atsika koa. Inona mampitovy atsika? Raha resinareo a ny Suisse a de hoe a demokrasia mandidy manapaka zay milaza fa hoe raiso ny hevitro fa tsy hoe a ameo ny hevitra ao tsy maintsy raisina mandidy manapaka ary mandidy manapaka amin'inona de amin'ny fiainana davanandro a sy amin'ny fiainana lavitrezaka mba hijerena hoe a ho tsara ve sa ho ratsy ny afarany rehetra sy ny tsirairay avy ary ny tena dinihina amin'izany de hoe a mba izahana mba ho tsara ny fiafarany tsirairay avy. Zavatra ho resantsika eto zany a de tsy resaka lalàna fa resaka hoe a hainy Suisse keo mba olombelo loatra antsika ihany ka raha olombelo loatra antsika ihany izy a dia manaraka ny lotsika mikasika ny olombelona satria olombelona malagasy ary a mendrika ny ho raisina tahaka an'izay keo a eo amin'ny fiainany. Inona ny olombelona? Ny olombelona voalohany indrindra dia miady te ho velona. Raha ohatra rehefa teraka tsika miboaka amin'ny kibony indriny a de kapokapohana mba hikikika mba hahafantarana hoe velona. Ny olombelona zany a de miady ho velona, velonaina ary rehefa velonaina de miady mba ananaina satria atao inona ny aina dia ho lava andro iainana. Atao inona ny hoe tokony ho lava andro iainana satria mba te higoka ny fiainana ary higoka ny fiainana tsy samirery fa higoka ny fiainana eo amin'ny fiarahamonina zany hoe mpiarabelona. Ary zay indrina ny tena mahatonga antsika amin'ny resaka demokrasia satria zay fiarahamonina mpiarabelona zay a de hoe ny tsara indrindra dia miara-monina ampilaminana, miara-monina ampiadanana ary a miara-monina mba aomby atao inona aomby mba ho tsara fiafara. Zay zany a ny tena
idirana demokrasia satria fandaminana ny demokrasia mba tsy hiso ho antsofombala no zanakala hafa fa araka ny famaritana politika dia hoe ny politika dia fandaminana ny fiainan'ny tanàna ary rehefa hitarina ny fiainan'ny firenena mba hahazo tombony daholony tsirairay avy. Izy fotsiny, eo fotsiny zany mipetraka ilay izy hoe raha tia hahazo tombony a, misy karazany tombony anankiefatra. Ohatra hoe ny titena, izay ny tombontsoa tadiaviny. Dia ohatra kosa hoe mitady tombontsoa ho an'ny daholo be. Misy indray a, tao tombontsoa ambany lenta. Dia hoe izay avela, izay be vola, izay mpanankarena. Ary misy a, ny tombontsoa avoleta. Izay a, izarany rehetrarehetra ny tombontsoa. Ary a, tombontsoa tsy hoe mikasika ny vatana ihany a, fa tombontsoa mikasika koa ny fiadanana indrindrindrindra ny fahasambarana ara-po ara-panahy. Ka ny demokrasia zany a, resantsika eto dia raha misy mahagaga manareo a, dia ohatra ny hoe manina no tinina zany zao atao iny malagasy zany demokrasia, tonga dia mandidy sy manapaka zany a, fa tsy mandalo amin'ny parlementa ary ihany koa tsy mandalo amin'ny governementa. Dia satria ny tsika ohatrany hoe ny anaovan'ny Suisse ohatrany hoe tokantrano iray ary ny tombohany demokrasia zay mandidy sy manapaka zay, ny mponina manapaka azy a, dia tany ambanivohitra ngeny nanomboka e, Landesgemeinde filaza azy, tany ambanivohitra nanomboka mivory ny ray tanàna dia manapaka hoe inona ny mety hatsara ny piray tanàna ka asambatra ny daholo be. Ary inona no ny mahatonga zay ny voriana ny ray tanàna? Eo zany a misy tovizin'ny Suisse sy ny malagasy. Satria raha resinareo a ny fihavanana dia misy a zavatra vitsitsy ao anatin'ny fihavanana, dia ny firaisankina dia ary ny manaraka an'izay a fifankatiavana, dia indrindraindrindra fifanakalozana. Ny demokrasia zany a le mivantana mandeha tsy manapaka dia fifanakalozana. Azafady indrindra fa tsy mitovy ny Suisse sy ny malagasy. Ka ny tsy maintsy mampanazava ny malagasy satria tia malagasy tsika ary ampiary malagasy dia dia tsy maintsy mampilaza kely an'izay a. Ho an'ny malagasy ny resantsika, olombelona malagasy a ary samy manana ny maha izy azy. Dia ho tia tsy maintsy mba mangalatra kely fotoana zany a raha amin'ny Suisse a, fa kosa masoandro mampalahelo aminay malagasy a, ka dia mba tsy maintsy mamiresaka kely. Inona zany ny tena lesona azo tsoahana? Demokrasia io hoe mivantana moa ny mahazatra anareo a, dia inona fa tsy fandraisana anjara amin'ny fiainana ao amin'ny tanàna, fandraisana anjara mivantana amin'ny fiainan'ny firenena. Izany hoe a milaza hevitra ary a iny hevitra iny a dia tsy ny any ambony ny manapaka fa kosany a ny daholo be aty ambany a ny miara-manapa-kevitra. Zava-dehibe amin'izay zany dia izao, ninoninona mikasika ny fiainan'ny tanàna, fiainan'ny firenena, canton moa any nilaza teo nga mazovo fa hoe 25 isan'ny canton. Rehefa mahakasika zany a ny tanàna ny canton ka hitan'ny olona fa ilaina, ohatra hoe mila fitaovana ara informatika, ny ohatra hoe a amena fialatsasatra mandisiny 5 andro ve ny ray rehefa teraka ny vadiny, ohatra hoe a afaka manao moskey ve, afaka manao fiangonana ve atsy seroa, misy afaka miakatra tanàna ve, zany rehetrarehetra zany a dia azo anaovana zany a tsy hoe fitsapaha-kevitra fa filazana hevitra. Zay zany le ataony hoe a filazana hevitra avy amin'ny vahoakana, votation populaire. Inona ny tena zavatra tenidavina amin'izay a? Ny farany zany dia zao hoe a tsy misy fia manao didiky felehibe fa zavatra anankiray ny tena tsara anankiroa ngamba ny tena tsara tadidy a dia maromaritra iraisana. Izay tena malagasy mihitsy mitady a maromaritra iraisana. Dia faharoa fanetretena. Zany fanetretena zany dia milaza fa tsisy ambony sy ambany fa rehefa hevitra
ma ilain ni firine ni ilain tanana de tokony aposaka ary za zao ohatra hoe miresaka momba ny ben tanana teo ohatra hoe ny tomobila zao a dia ny sisin-dalana tokony andehanany mpandeha tongotra eto Antananarivo banany tomobila na ny mpivarotra raha nio zao nisy teto dia milaza aminareo mihitsy angamba fa nety manova zavatra ka dia ny afatra fotsiny hoe a olombelona ny Suisy a olombelona tsika malagasy a misy a mahasamihafa fa misy kosa lesona sotsoahana dia hoe a ny olombelona samy olombelona afaka mifanakalo hevitra ary afaka miady hevitra indrindraindrindra rehefa ny fiainana ny fiafarana no a tsy maintsy dinihana satria aleo tsara fiafara toy izay ratsy fiafara sotra indrindra sotra indrindra ny teny moa i monsieur Andriamandroso Denis teo hoe afaka misafidy amin'ny demokrasia mivantana fa i Madagasikara kosa moa dia ny safidy ny demokrasia izay misy ny parlemente ka saika anontany anao a hoe tena ny fametrahana mpisolombava bahoaka sy lo olona ve ny mametraka ny demokrasia fazahoako azy hoe mampisy demokrasia ve ny sy ny solombavam-bahoaka sy ny lo olona na koa hoe mbola ilaina ve raha demokrasia ny tetavina ny fisiny solombavam-bahoaka sy ny lo olona fanontaniana azo apetraka tokoa izay a ary efa enina ihany hoe misy olona mametraka hoe tsy azo hitokisana ntsony a tsy miaro ny tombontsoan'ny vahoaka ny fidiaziny olom-boafidy indrindra moa izahay solombavam-bahoaka fa matetika dia voizina hoe ny tombontsoanay manokana no tena katsahanay sy arovanay ny antony moa raha ny fiheverako azy a dia hoe rehefa misy ny fanapaha-kevitra raisina eto amin'ny tany sy ny firenena ka ampandalovina amin'ny antenimiera dia misy mihevitra sy mahatsapa hoe tsy mifanandrify amin'la filan'ny vahoaka tsy mifanandrify amin'la hoe etaeta na sain'ny vahoaka na mpitaina mety izay tokoa angama fahatsapahantsika azy a fa ny azoko ambara kosa dia raha izahay solombavam-bahoaka aloha dia tena manao an'izay asa mampita ny avy any fotiny a ampiakarina aty amin'ny foibe ary ihany koa mampahafantatra any fotiny izay zavatra tapaka taty amin'ny foibe mpivoriana moa izany mazava ho azy aiza ho aiza izany a ny mahatonga an'izay a fijery tsy mitovy izay ny hevitra tapahana moa izany matetika dia tena miantehitra amin'ny fiainan'ny vahoaka ankehitriny a anomboka amin'ny herinandro ambony dia ivory ny antenimera ary io ilay atao hoe session budgetaire izany hoe anapaka ny tetibolam-panjakana dia ho tapahanao tokoa ny momba ny tsy fandriam-pahalemana sécurité ho tapahanao a kasika ny fampianarana ny fahasalamana ny fotodrafitrasa sy ny maro hafa dia hitodika aminay ny vahoaka hoe aiza ny sekolinay aiza ny dokotera tompitsaboana ahoana ny lalana ahoana ny tetezana tôtsy tonga amin'ny eritreretana azy a sy ny natenaina satria eo an-daniny etaeta ny vahoaka dia misy ihany koa ny tsy azo anoarana eo amin'ny loharanom-bola sy ny fitantanam-bola loharanom-bola inona moa izany a ny ao anaty kitapobolam-panjakana dia ny hetra sy ny tataoketra sy ny loharanom-bola maro samihafa miaraka amin'ny fanampiana avy any velany fa kosa ny zavatra ilaintsika dia mihoatra lavitra no ny eo ampelatanana izahay solombavam-bahoaka izany na dia miaro araka izay azonay atao a izay etaeta amin'ny vahoaka izay dia ampanetretena ny ilazana hoe tsy voatery a tonga
amin'ny tonga lafatra ny tetibola izay lanina. Midika ve izay fa tsy azo antoka ny solombavam-bahoaka? Midika ve izay fa tsy manao ny asany ny solombavam-bahoaka? Midika ve izay fa raha ny vahoaka mivantana no nomena ny fanapaha-kevitra dia tena ho tojo ny faniriny sy ny eritreriny ny fanapahana eto amin'ny tany sy ny fanjakana? Ny vahoaka mbola mila beazina ary izahay mitondra ny etaeta amin'ny vahoaka sy ny afatra avy any amin'ny vahoakany mifanerasera amin'izareo, ary efa maneho hevitra ty aminay ry zareo izay vao hoentinay eny amin'ny sehatra fanapaha-kevitra. Dikan'izay izany misy ihany amin'ny fijeriko azy amin'ny fomba malagasy ny demokrasia mandidy manapaka moa izany, fa tsy mivantana intsony ny lazantsika azy. Izay angamba no azoko lazaina, satria isika manana ny fokon'olona, isika manana ny vahoakany fotony izay atoninay matetika, izay faneraseranay tenako izao vao alina vao tonga avy any Vangaindrano, satria any mipetraka hatramina voafidy anahy, satria miaino n'ireny vahoaka ireny. Ka amin'izao fotoana izao aloha fiheverako azy dingana mandalo amin'ny fisiny antenimiera, fa rahapitso any angambany misy ny fahazaran'ny vahoaka maneho hevitra dia ho hitantsika eo indray mahamety antsika, satria rehefa maneho hevitra ny vahoaka indraindray somary torapo. Sotra betsaka madame le député, ny resaka fokon'olona moa ianao teo dia homentsika ny fitenenana amin'ny Andriamatora Kotoarsoa Jean Eric momba ny fokon'olona sy ny fokontany. 10 minitra koa no menanao tompoko. Misaotra anao nanome fitenenana salanitra tompoko. Maninona moa no resaka fokon'olona fokontany? Satria ilay demokrasia mivantana, demokrasia dia manapaka, tsy azo atao raha tsy amin'ny olona vitsivitsy sy faritra kelikely. Raha ny enin'ny direkteran'ny kabinetra atao raha hoe anapa-kevitra zany kommune Benantananarivo, tsy afaka amory ny olona telo tapitrisa latsaka kely isaky ny anapa-kevitra lehibe. Tsisy toerana an'izany ny olona tsy voavoronao, zany hoe tsy maintsy miditra amin'ny sehatra ambanimbany kokoa tsika raha te hiresaka an'izany hoe demokrasia mivantana izany. Faharo manaraka an'izay le resaka hoe fokon'olona, le fokon'olona petraka nge mifanontaniana hoe tsika ve mahafantatra an'izany demokrasia mivantana, tsika ve ny aina an'izany? Ny valon'ny tompoko dia eny, efa miaina an'izany ny taloha, fa tsy mahafantatra izy hoe zany no atao hoe zany hoe demokrasia mivantana izany, fa efa fiainana efa hatramin'izay raha aty amin'ny faritra ambany aty anivon'ny fokon'olona. Fokon'olona moa dia hoe efa tokany hoe andrim-panjakana ara-drazana efa nisy hatry ny ela. Ny fahafantaran'ny olona azy dia hoe mpanjaka Andrenampony Merina no tena nametraka sy nampiasa ny fokon'olona. Raha ny tena marina, efa nisy ny fokon'olona tany aloha amin'ny endriny maro samihafa, fa ny mpanjaka Andrenampony Merina no nametraka sy nandrindrindrindra nanome fahefana sy nanome toerana lehibe an'izany fokon'olona izany. Raha hoe resaka Andrenampony Merina dia ny fokon'olona teto Merina ny tena nataony, fa ny fokon'olona dia nisy amin'ny faritra maro samihafa amin'ny endriny maro samihafa. Ka le mahatonga ny resaka hoe demokrasia mivantana eo anivon'ny fokon'olona, satria fokon'olona dia sehatra hifanakalozan-kevitra, sehatra hiadian-kevitra, sehatra fandresen-dahatra, ary sehatra anapaha-kevitra any amin'ny farany, ary zay hevitra tapaka tamin'izany fotoana izany teo anivon'ny fokon'olona mikasika ny raharaha mikasika eo amin'ny faritra misy azy dia miatra amin'ny olona rehetra, ary ekeny ny olona rehetra hoe izay no lalàna fehy anio faritra io. Izany hoe ho an'ny mpandinika sasany izany efa misy karazana fahefana nanao lalàna ny fokon'olona tamin'izany izany fotoana izany. Ny asan'ny fokon'olona moa izany ny adidina napetraka tamin'ny fokon'olona dia ny manara-maso tamin'izany, nefa nisy izany hoe andrimaso fokon'olona manaraka ny zava-misy sy mandamina ny fiainana ny fokon'olona no nitantana
ny momba ny fanabadina tsika akehitriny hoe resaka etat civil mikasika ny fananana ara-boajanahary eo amin'ny faritra misy azy, mikasika ny tany, mikasika ny jedisadisa mety misy eo amin'ny fiarahamonina dia mandamina an'izay izany hoe fa nisy andraikitra lehibe zany nisy tamin'izany fotoana izany a ny fa tamin'ny fahampanjaka. Dia tena atao hoe misy karazana fahaleovantena nomena andreo fokon'olo ireo amin'izay adidy sy andraikitra nomena azy. Ta teoriana moa izany no tonga ny fanjanatany dia nivadika ny fandehany a nataon'ny mpanjanatany fitaovana ampitaina izay zavatra nitapahany mpanjanatany tamin'izany fotoana izany a indrindra ny lalàna izay tapahana zay tapahany mpitondra tamin'ny fanjanatany a ho ampitaina any amin'ny vahoaka dia nivokon'olona anisan'ny lalana nampiasaina tamin'izany fotoana izany. Rehefa miverina moa izany ny fahaleovantena dia naverina fokon'olona fa tsy dia tena mazava loatra ny andraikiny fa ny tena niezaka namelona indray ny fokon'olona dia ny kolonely Ratsimandrava tamin'ny tetezamita taony elanelan'ny repoblika voalohany sy repoblika faharoa izay navoaka navelomina indray ary tena misy didim-panjakana misy lalàna nyraisina anomezana andraikitra ny fokon'olona satria no heveriny tamin'izany fotoana izany hoe ny fokon'olona no anisan'ny rafitra ahafahana mampandroso an'ity fireneny itya ahafahana mampiroborobo ny vahoaka malagasy. Izany hoe izy izany nahatsapa hoe tokony verina mizava nisy zavatra ny ainantsika tao amin'ny fiarahamonina ny malagasy a ahafahantsika mandeha amin'izany hoe tena fandrosoana izany. Dia misy moa ny tena amin'ny hoe tena nisy tokoa ny fametrahana azy ny fokon'olona ny fokontany a dia taony fanapaka ary nomena sehatra mihitsy ara toekarena anisan'izany tao anatin'ny fokon'olona nisyn'ireny hoe vatoeka zay zava-baovao zay tsy nisy tany fokon'olona taloha fa zay zany anisan'ny endriny vaovao naverina tamin'izany fotoana izany. Izy moa izany ny janona satria maty tompoko la Ratsimandrava dia niditra tamin'ny rafitra sosialista dia vadika hoe fokon'olona sosialista za tsy dia valapitra loatra ary tsy dia tena tiako hoako fokon'olona fa tsy fokon'olona sosialista na liberala na sosiodemokraty na kapitalista fokon'olona tompo dia fokon'olona ary atsika malagasy io a ary tsy tovanana zavatra avy any ivelany. Inona ny zava-misy amin'izao fotoana izao satria mipetraka amin'ny fanontaniana hoe ahoana tokoa moa izany ity fokon'olona ity ve azontsika ampiasaina amin'izao fotoana izao. Rehefa jerena ny didy aman-dalàna dia manjavozavo miresaka fokon'olona tsy dia miresaka fokon'olona kanefa voasoratra ao anaty lalam-panorena tsy maintsy mamaky afa za tsy maintsy enjerin'ny lalam-panorena. Voasoratra ao anatin'ny savaranandro hoe resy lahatra fa ny fokon'olona nalamina ho fokontany no sehitra iainana ivelarana ifanakalozana sy fampierana amin'ny fandraisana anjara ho an'ny olom-pirenena. Raha izany no vakina izany nge nentina miteny vahiny hoe demokrasia nefa zavatra efa atao hoe fotokevitra malagasy. Dia ny andinin'ny faharoa amin'ny dimampolo amin'ny zato ny lalam-pandrenana dia mamerina hoe ny fokon'olona nalamina fokontany eo anivon'ny kommuna no fototry ny fampandrosoana sy ny fandrandrana eo amin'ny lafi ny fiarahamonina sy ny kolontsaina ary ny tontolo iainana. Ny tompona andraikitra amin'ny fokontany dia mandray antsara amin'ny famolavolana ny fandarana momba ny fampandrosoana ny kommuna ao aminy. Rehefa jerenao izany zay zavatra izay zay voasoratra ny lalàm-panorenana fa tsy misy tohina amin'ny fampiarana izany hoe tsisy lalàna mitodika anao raha matosy lombavam-boaka angamba tsara jerenareo sao dia mba misy lalàna tokony raisina amin'izay ampiarina an'io lefitra fototra izany efa mipetraka tsara hoe inona no eritreretsika amin'ny fokontany ary mifototra ary amin'ny zavatra niaina antsika taloha fa mila lalàna apetraka izy io a ary ty hoe mandray anjara amin'ny famolavolana amin'ny fampandrosoana ny kommuna tsy fantatro misy ny kommuna angamba tena manontany ny hevitra ny any amin'ny fokon'olona fokontany a fa tsy haiko hoe manao an'izay daholo ve iteny moa toa Andriamatoa direktany kamin'ny hoe tamin'ny olola tamin'ny voalohany tsy vita izay zavatra izay satria tsy maintsy miatrika fifidianana sira fa manao tokony eritreritra ihany tsika manomboka izao hoe amin'ny fampandrosoana tsara laina ny hevitry ny olona sorata
Sotra besaka andriamatora kotoarso. Resaka moa ianao hoe any amin'ny fokon'olona no afahany citoyen tsirairay mandray andraikitra sy afaka manome ny heviny amin'ny fitantanan'ny raharaham-pirenena. Hitotika indray amin'ny ramatoa Joasy Eleonora. Marina fa mety ho sarotra be no anaovana an'izay hoe demokrasia mivantana izay, satria araka ny tenen'ny andriamatoa Rakotoarsoa teo moa tsy maintsy hoe amina vondron'olona vitsivitsy sy faritra kelikely no ahafahana hoe maka ny hevitry ny olona sy ny vahoaka iray manontolo angambany. Fa mety sarotsarotra raha ohatra ka hoe ampiarina aty Madagasikara izany demokrasia mivantana izany. Fa ho anareo izay voafidy izay hitondra ny teniny vahoaka, ny andraikitrareo zao dia aminao ny lalàna izay pouvoir législatif izay. Marina fa hoe olona voafidy no apetraka hompisolovavahoaka, fa matetika ny olona dia manontany tena hoe indraindray misy solombavam-bahoaka tena tsy mahay momba ny resaka lalàna, ary mety hoe tsy avitako ny andinika ny resaka tena hoe teknika be amina sehatra maromaro. Ahoana ny mety hoe ahoana ny fahitanao an'izay, na ny mety hoe ny hevitra sy ny rafitra mety apetraka ve mba ahafahan'ny parlementa tena hoe mahavita tsara manao n'izany lalàna izany amin'ireo solombava voafidy ireo? Misaotra anao. Tsy mahay manao lalàna ny solombavam-bahoaka. Tsy tena izay fa hoe tsy voatery hoe olona mahay manao lalàna ny solombavam-bahoaka. Ny zavatra azoko lazaina tokoa aloha dia samy manana ny fiaviany zahay amin'ny tsy hoe ara paritra akory ny tiako tenenina, fa amin'ny lalovana natongavana teo amin'ny solombavam-bahoaka. Ary mazava ho azy moa fa tsy voatery tokoa nandalina lalàna daholo izahay. Fahafantarako azy tsy izay nitakiana amin'ny solombavam-bahoaka, fa fandanila lalàna izay efa voavolavola tamin'ny sehatra izay nanomana ilay lalàna. Ny lalàna moa izany na avy any amin'ny fahefana mpanatanteraka izay ny premier ministre moa no lohan'ny gouvernement, na avy aty amin'ny olom-bovidy izay mahatonga hoe tolo-dalàna na volavolan-dalàna. Ny zavatra ataonay solombavam-bahoaka dia ny mandinika sy mandalina hoe atratrarana an'ilay tanjona apetraka ve ny lalàna izay atolotra hovidianay, dia io mifanaraka ve amin'ilay zavatra ny fotony, mifanaraka ve amin'ilay tanjona mipetraka ao amin'ilay exposé des motifs hoe izao ny antony anaovana nyity lalàna ity, ary ho zaka ny vahoaka ve, tena hitondra vahaolana ve izay la adihevitra fandalinana ataonay solombavam-bahoaka, ka na ho tantsaha io, na ho mpampianatra io, na ho renim-pianakaviana io, ninoninona izany ivotora an'ilay solombavam-bahoaka, dia samy manana tokoa ny hevitry ny sy ny fijeriny atongavany amin'ny fandaniana na tsy fandaniana an'ilay lalàna. Fa ny zavatra misy mantsy ao anatin'ity hoe demokrasia mivantana dia ny fihevitra izany hoe izahay solombavam-bahoaka ny hevitra irery no hoentinay tsy tompoko, ny hevitra izay mifototra avy any amin'ny mpifidy, izay mifototra avy any amin'ny vahoaka izay faneraseranay andavanandro, mifototra amin'ny olana hitanay mianjady eo amin'ny firenena, mifototra ihany koa amin'ny vina sy
ny ataoko hoe tanjona tiana tongavana eto amin'ny firenena, ny fijerevana an'izay rehetrarehetra izay a no hifotorany fanapaha-kevitry ny solombavam-bahoaka rehefa mifidy lalàna, fa tsy hoe andinity ve a sy ny pitsopitso ny rehetrarehetra, efa misy a mpahay lalàna manomana azy ireny, ary isy ihany koa ny andravona sy anoratra arakarak'izay fanehoan-kevitra entinay a solombavam-bahoaka ao anatin'izay fandaniana lalàna izay. Ary saika an-tany a raha ho anao manokana ohatra mety hoe misy lalàna na volavolan-dalàna projet na proposition de loi izay hitanao fa tena tsy mety hoe tsy mifanaraka amin'izay mety hitombontsoa amin'izay olona ny fidy anao, ianao izany mety hoe manana valim-pitokisana na tamberina andraikitra amin'ireo olona ireo, nefa ny amin'ny lalàna hitanao fa raha ny tombontsoa avolentan'ny Madagasikara dia mety ny fanipaka amin'la tombontsoa manokana an'la olona izay ny fidy anao, dia mety ahoana ny ahoana ny décision mety ho raisinao rehefa ohatr'izay? Ny lalàna aloha voalohany indrindra natao ho an'ny Malagasy rehetra, tsisy hoe lalàna ho an'ny vondron'olona na ho an'ny faritra, fa rehefa voafidy ny lalàna dia miatra manerana ny firenena. Ka ny dikany izany tsy maintsy ilay firenena foana no jerevana, fa mazava ho azy mety misy adihevitra mba hampidirana izay fijery mety tsy voatsidika atao anatin'izay tolo-dalàna na volavolan-dalàna hoentina eo anatrehan'ny antenimiera. Etsy an-danin'izay koa misy koa indraindray atao hoe fanehokevitra hitambarany ataoko hoe ny maro anisa eto amin'ny firenena, nefany a izahay samy izahay ao koa ny manana fijery mifanipaka. Raisiko ohatra lalàna anisan'ny mahoraka be nitondrana anazy teo amin'ny antenimieram-pirenena ary mampitabataba olona fandaniana mikasika lalàna ifeny toaka gasy. Toaka gasy a manerana ny Madagasikara tsy misy toerana tsy misy toaka gasy, ary ny toaka gasy a ampiasaina amin'ny zavatra maro, tsy hoe hoentina namamona gasy fotsiny sanatria, fa ny toaka gasy a ampiasaintsika amin'ny fomba. Ary io toaka gasy io a dia ataoko hoe vokatry ny tany malagasy a misy fahaiza-manao tsika ao a, ka raha ohatra ka hoe nisy toaka izay ataoko hoe manana ny lazany a, izaho moa tsy tonona sao dia ataonareo hoe anao ataoko hoe dokam-barotra na toaka, fa be dia be amin'ny lanonana sy amin'ny sehatra maro samihafa toaka avy any velany a sy ny ohatr'izay a, dia ilay toaka gasy tsy eo satria tsy natao a ny hametrahana fenitra amin'ny famokarana sy ny fivarotana azy, nefa ny an'ny sasany a natongavana amin'ny sehatra misy azy sy ny laza ananany maneran-tany, dia satria tamin'ny fotoana nahamety azy dia nandray andraikitra ny mpanao lalàna tany sy ny mpivarotra sy ny rehetrarehetra mpandraharaha hoe atao a izay ananana ataoko hoe arofanina, satria ny toaka moa fantatrantsika fa mety mampididoza mety manahirana, nefany a ilaina ary zava-misy zany zavatra izany. Ka eo izany a solovavam-bahoaka dia mandinika sy mijery tokoa ny tombontsoa ambony ny firenena izany malagasy izany a maisika isika sy ihany koa fandrindrana n'ilay fiarahamonina no tedavina ao anatin'ny lalàna izay laniana. Ka tsy maintsy mifototra amin'ny any ambany ravinkazo rehetrarehetra any a, fa kosa miandrandra ny tsara sy ny mamiratra ho an'ny Madagasikara. Izay ngamba no ametrahako azy sotra. Sotra betsaka tompoko. Mitodika indray izaho amin'ny Andriamatoa Andriamandroso Denis. Mety amintsika malagasy ve ny demokrasia? Tsy ny demokrasia mivantana akory fa tena hoe ny demokrasia. Tsika moa miteny hoe ny taolo taloha dia tena endry ary mahafantatra izay zavatra ilainy sy ilain'ny firenena. Ary tsika amin'izao fotoana izao ve ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao ve tena sady manana an'izay fahendrena izay ve sy manana ny azo tenenina hoe ny tsy tena hoe kapasite na recul fa na ilay inisiativa citoyenne ve ananan'ny malagasy amin'izao fotoana izao?
Misaotra anao no mahay ny fitenenana. Izaho aloha milaza aminareo fa be da be ny zavatra anana malagasy a, mahamafy azy, mahatsara azy, mamparanitra azy, mahendry azy a, zay izy a, tsy misy maniditsindrim-peo, tsisy maniditsindrim-feo. Hitanareo zao a, any Suisse a, teny efatra no ampiasaina any, teny Allemagne, teny frantsay a, teny italiana, teny romantsa. Nefa tsy mifankahazo ve izy? Mifankahazo izy. Ah, tsy mahita maromaritra iraisana ve izy zay tena malagasy? Mahita maromaritra iraisana izy. Satria nahoana? Satria miainga amin'ny fifanakalozana. Demokrasia izany politika. Ary raha jerenareo a, ohatra fotsiny zao mampitohy mampitahany Frantsa sy Allemagne. Any Frantsa rehefa maharesy ny mpanohitra de ny azy a fiaraha-mitantana satria hoe miray trano tsy satry cohabitation zany. Fa ny any Allemagne kosa no ry zareo manany kultura ny fifanakalozana de ny azy a iray trano iray vatsy a iray dia iraha-mitantana satria mitabetsy manomamba ary a rehefa mitambatra de vato ary misaraka de fasikitandreo zany a olombelo loatra ny hafa ihany tsika. Fa saingy a tsisy mamelanja ny mahamalagasy atsika lalàna nge tsy tapitra nge ny lalàna foronina eto ary hitanareo fa na ny lalàna mpanorena ary zany hoe fototra lalàna fototra mba hiverinareo ny trano isaky ny tonga mpanofa trano a de ravana ny fototra rovina le trano hitsangana zany ny eto amintsika dia na ny lalàna mpanorenana azy anatiny enimpolo taona de finefatra ny ova tsisy repoblika mihitsy na andeha na vita andeha taranaka iray zany hoe tsy zavatra maharitra nefa ny Suisse a na vita an'izany tamin'ny taona raika amby sivifolo sy roanjato amby arivo izy dia nanapa-kevitra olona telo nanosony tamin'izay hoe a hivondrona hoa fanjakana iray raika amby sivifolo sy roanjato amby arivo mandrakitiny androany a mbola tsara hafa zay tsika nefa vao tamin'ny enimpolo sivinjato amby arivo noa niverina ny fahaleovantena dia tsy nisy mihitsy lalam-panorenana na haritra na havita andehataranaka iray raha ny lalàna eto a lazaiko anareo fa haintsika ny manao azy fa kosa miainga amin'ny mahamalagasy mbola tsy vitatsika ny nanao azy a ka izay a mba tena mba hoe tokony hiverenantsika amin'ny fototra zany malagasy zany a de nisy avorovoroky ilatona tsy mba manao mainka tsy faingana zany na miakazakazaka hatratramin'ny miadana ny olona raha ohatra hoe nanao lalam-panorenana ny amerikanina tamin'ny enina amby fitopolo sy sivinjato amby arivo izy a noa naleo tena tamin'ny fito amby valopolo sy fitonjato amby arivo zay a vao nampiarina lalam-panorenana ny afrika atsimo etsy akaiky tsika tamin'ny efatra amby sivifolo sy sivinjato amby arivo a no foana ny fitondrana manavaka bolokotra tamin'ny fito amby sivifolo sy sivinjato amby arivo a voa nampiarina lalam-panorenana satria misy a ny olombelona mila mieritreritra ny olombelona tsy taka amin'ny masinina ary zay nataoko anareo hoe a misy tovizana amin'ny Suisse tsika fa misy tsy tovizana ihany koa satria i Madagasikara dia mbola mivelona amin'ny teny velona ny o tsy mahay mamaky teny sy manoratra eto a mbola be da be mbola mihetra ny atsasa manila ny isan'ny mponina dia vero amin'izany zao a raha lany andro anao lalàna foana tsika tsika izao a dimy ambyroapolo a tapitrisa na mihoatra kely amin'izao fotoana izao isaky ny roapolo taona eo ao a dia mitombo roa aviany a ny isan'ny mponina zany hoe a dimapolo tapitrisa tsika zany a amin'ny efapitaona efapolo sy roa arivo raha izao a raha tsy haintsika ny fandamina tsy mampiasa mahamalagasy atsika firaisakina fifankatiavana fifanakalozan-kevitra indrindra eo amin'ny lafin'ny politika ary eo amin'ny lafin'ny sosialy dia manana zavatra anankiraiky io tsika zay firaisakina izay de hoe mifanoto tsy ho lavo tsika tsy mampiasa an'izany a eo amin'ny fiariana harena ninoninona natao teto zany a teny filamatra anavotana ny tany sy ny firenena amin'ny hoe resaka fampandrosoana tsy nisy ny ainga mahamalagasy mihitsy na repoblika voalohany
na faroa na fatelo na faefatra faefatra ny ramana vanivelan daholo ary demokrasia etiko de demokrasia tsinenga avany fotiny loza aminareo mitsy fa malagasy ngamba tsy de hoe tondro ny lony hafa tsy de tena leventrana foatra ny hoe tsy sody tsy mety le izy fa zao kosa tsy asaina mandray anjara izy ary zay ny tena mahatsara an'le eto tsy asaina mandray anjara izy a fa kosany a natao fotsiny ohatra ny hoe anaraka anaraka baiko de zay ma mahasarotra an'le izy de ny a zany loa faly mihitsy a amin'ity ady hevitra miaraka amin'ny isy isa tya satria izy valy tapitrisa ary ny avelara tany a ray arivo a sy efatra alina valy tapitrisa nefany a ny tanyny tsy mboatra anitsika izy nge tsy manana rena kibony tany e tsy manana mihitsy izy nefa tafita izy anisan'ny mpamoaka breve a be indrindra izy a anisan'ny manao fikaroana be indrindra ary zany hoe ecole polytechnique le lozane zany a de tena fantadaza mihitsy a amin'ny zavatra maro samihafa ka ny amba ny feverako hoe zavatra taka zao tokony rarotina a hoe a tsy ramana fotsiny fa kosa isy tonana ny lesona hoe a inona ny zavatra ataon'ny hafa ary inona amireo zavatra ataon'ny hafa reo any tsy vitatsika fa raha vitatsika maninona tsy ataotsika de amin'izany a fifanakalozana sy maromaritra lesina misaotra betsaka tompoko raha isitona lesony tsika de hitotika any amin'ny andriamatora kotoarso jean erik izay nampianatra anahy taloha momba ny lalam-panorenana constitutionnaliste tena mahaibe izy io ka ny fantaniako angambany de hoe tena mety amintsika ve io lalàna fototra io ao anatin'ny pyramide de Kelsen de tena io lalàna fototra io ny ambony lalàna rehetrarehetra midika zany fa tsy maintsy manaraka n'io constitution io daholo ny lalàna rehetra zay ho avoakan'ny zay lany ao amin'ny parlemente mety amintsika tsara ve ny endrika demokrasia sy zay rafitra mipetraka ao anatin'io lalàna fototra io de fanontaniana kely farany ko angambany de hoe ahoana ny fahitanao an'la demokrasia mivantana amin'ny alalan'ny tambajotra sosialy amin'izao satria tena ohatra ny betsaka ny feo ohatra ny sanyny afaka maneokevitra zao ny olona mety hoe 5% ny amin'ny internet nefa avy eo la 5% no enona sy ohatra ny manandanja be zay nga mafanontaniana ohatra ny somary fanalavitra be fa fantatro fa hainao mihitsy no ampifandrayan'ireo fanontaniana roreo so de mba ampitirinao ampatalotery a momba ny lalam-panorenana tovizako hevitra amin'ny namana deni a tena rahatsorina ny resaka mbola tsy nisy lalam-panorenana gasy romboka tany amin'ny fanjana inipolo sy mizatra repoblika amin'ny sesisesy ireo e ndraisina avy amin'ny lalam-panorenana vahiny a ny repoblika voalohany moa de tena raha ny ankehitriny de hoe copier coller ny lalam-panorenana frantsay na ny baraingo naninao daholy nadika fotsiny lalam-panorenana repoblika faharoa tovanana ny lalam-panorenany firaisina sovietika tamin'izany fotoana tovanana ny lalam-panorenany algeria tamin'izany fotoana satria hoe revolutionnaire da teo ariana ny verina ndre zany fa nampitoviana amin'ny lalam-panorenany repoblika voalohany atao hoe zay ny olana amin'ny lalam-panorenana zany tsy ao le fototra mamalagasy za zao mahita tsara ny ahitanao anatin'ny lalam-panorenana hoe zao daolo ny zon'olombelona zo miteny sy any fa jereo nge ny lalam-panorenana fa tsisy resaka sotoavina malagasy mihitsy ao e za mahita hoe sotoavina malagasy sy ny fototra mamalagasy atsika tokony voasoratra ao anatin'ny lalam-panorenana ohatra ndre ary ahitan'ny malagasy hoe anazy io le izy nge tela zay ny anisan'ny lasa olana zany a satria ny vahoaka tsotra tsy mahita ny tenany ao anatin'io lalam-panorenana lalam-panorenana ny sesesy reo e zavatra na zay zany ny zavatra anisan'ny manahirana ary zay ampifandraisina amin'ny resaka hoe demokrasia resaka demokrasia tao a zany teny tao hoe ny demokrasia fa ny ainany tamin'ny fokon'olona taloha ary ny olana amin'ny resaka hoe demokrasia indrindrindrindra raha resaka hoe demokrasia mivantana mbola iainana
any amin'ny rafitaratrasana ange miaina amin'ny demokrasia. Maka ohatra fotsiny ohatra zao ny amin'ny Ambondrala Antemoro, rehefa mandeha ny ampanjaka andrenony hoe hamonjy fivoriana vovonany ray aman-dreny ara-drasana, de miera amin'ny vahoaka, voriana amin'ny vahoaka, de miera hoe andeha zao no andeha ho any zay, de ny vahoaka ny manapaka, mahazo mandeha sa tsy mahazo mandeha fa tsy ny mpanjaka. De rehefa miverina avy any ny mpanjaka de manao tatitra amin'ny vahoaka hoe zao reo olona ny zavatra tapaka tany. Zany hoe misy tamberina andraikitra moa sahina le fiteny azo tao zanaha, zany hoe le zavatra le demokrasia ngy zany efa iainana amin'ny rafitra ara-drasana, ary tsy tokony ho zava-baovao amintsika malagasy fa ny zavatra manahirana mitsindrina amin'le hoe demokrasia avy any ivelany a de tsy hitataratra intsony zay demokrasia ny ainatsika, ny ainany razantsika. Marina fa tsy sanatria hoe hiverina any amin'ny taonjato fa sivy ambin'ny folo na zavatra ohatran'izany a, fa misy zavatra misy hevitra fototra ao, misy zavatra iainanao a, ary io ny tokony ho ampiainina amin'ny fiarahamonina. Ary le demokrasia nge mandeha raha hitan'ny olona hoe ao anatiny izy tompony izy. Fa ny manahirana zany hoe anao le demokrasia de fandraisan'ny olona zany ohatra hoe demokrasia amin'ny fanjakana io a, fa tsisy matsiaro tena hoe tena ao iainany tena ao anatiny izy, nefa ary amin'ny rafitra ara-drasana izy miaina an'le izy isan'andro zavatra tsy olana. Miresaka ny réseaux sociaux hoe demokrasia ve demokrasia kosa aloha tena tsy hoe manao zay saipatany sy miteniteny fahatany zay ngamba mba zavatra mba hoe ary zara miresaka hoe le demokrasia antsika gasy mifototra amin'ny resaka hoe mifanajy. Zany zao anisan'ny sotoavina lehibe zay adino na tsy mitovy hevitra, zay no mahatonga an'ilay hoe miady hevitra, fandresy lahatra, manapaka, mamaolana, zany ny zavatra. Ary tamin'ny fokon'olona toko laratsy mandrava zany ny anisan'ny hevitra fototra napetrany ary amijeriny lalàna tamin'izany fotoana, mipetraka mazava zany ny kabarony tamin'izany fotoana zany, mipetraka mazava hoe zany ny iverenana, satria zany a tena fototry ny fiarahamonina malagasy. Sotra betsaka tompoko, hiditra arytsika amin'ilay ady hevitra. Mialatsiny a, indray mbava fotsiny hoe ny lalàna fototra eto Madagasikara tena tsy maneho ny malagasy antsika, voalohany indrindra aloha tsika mifidy anazy a, ary gasy ny nanoratra an'io a, de mamaky indray a président affirmant sa croyance en Andriamanitra Andrianahary, ny lalàm-panorenana malagasy io a, résolu à promouvoir son héritage de société et notamment ses valeurs spirituelles à travers le fana maoul, et ensuite basé sur le fana malagasy qui comprend fitiavana fiavanana fifanajana fitandrona ny aina etc etc, convaincu que le fokonolo organisé en fokotany zay moa nentinao teo efa misy ihany kosa hoe olona ny mahamalagasy atsika, za tsy miteny hoe lavorary izy ity, ary na ny lalàna fototra ny azovainy misy fepetra azo anovanana azy a, lalàna olombelona manao an'io, ary mbola azontsika olombelona soloana ihany koa. Ka eto moa tsika miresaka n'ity mandidy manapaka ty ny demokrasia, de za zany miteny hoe alefaso ny hevitra de rehefa fotoana mahamety azy ka voarafitra de azotsika tapahana sy laniana zay heveritsika fa mahamety antsika, fa ny lafatra tedavitsika de miainga avy any amin'ny tsinety a, de netinety a, de ny amety a, de farany a ho lafatra le izy a, rehefa miditra tsehatra sy mandray andraikitra le malagasy tsirairay a, ary na ny rafitra misy ankehitriny a mbola azotsika ovaina io rapitso, fa mila an'le initiative citoyenne ahoana moa ny andikako an'izany hoe mila ny olom-pirenena andray andraikitra, ary mila ihany koa zany a isika hoe anana fahasahiana
on a tenu les évertiques en faisant des coucous, en tiquant malakas, sorta tout comme la tine, fa autant. Sorta pesa, il te chame les tapani, fa runga mantique amle amti atifti. Raha, isahaim tunga manachka yetsozan. Inna niafatra tiano wapetaka eto pandayansa panatika sinyaino noreto nsavatra tokony tao aorian fainoana anin fanasafana teo iny siny tokony tao eo anatrehan fampiarana anty demokrasia mifandanty eto ny firenentsika Malagasy sotra to ny fazahoko personnellement les démocraties hein de hoe afaka maneho hevitra ny olom-pirenena tsirairay avy ninninona sehatra misy azy a ninninona groupeny a na lahy izy na vavy ka eto amin'ny firenentsika misy le lalàna fototra ho tsika teo maromaro ny andininy amin'io lalàna fototra io a milaza hoe mitovy zoa ny lahy sy ny vavy ny zava-misy anefa eto amintsika ambany dia ambany ny tahan'ny vehivavy amin'izany fanapaha-kevitra izany ny eo amin'ny resaka hoe ben'ny tanàna dimy isanjato ny ben'ny tanàna eto Madagasikara ny vehivavy amin'ny resaka solombavam-bahoaka latsaky ny roapolo isanjato amin'ny governemanta efatra amby roapolo isanjato ny senatera moa vao may vitsy roa amin'ny valo amby folo ka ny fanontaniako dia hoe aminareo izay efa manana traikefa amin'ny fanaovana lalàna sy amin'ny hoe raha misy ny fanaovana lalàna fototra ahoana ny fahitanareo an'izay demokrasia tsy fitovizan'ny hevitry ny lahy sy ny vavy amin'ny fanapaha-kevitra izay mazava be ianareo telo izay nanao intervention to dia samy manana iny andraiky ny ary samihafa ary iverina fa ny lafin'ny demokrasia dia nisany ataontsika hoe fiainana ny fahasamihafana tsy tenenina fotsiny fa miaina voateny teo anefa ny hoe fifanankalozana te hanamafy aho ny hoe raha te hanamafy an'ity resaka demokrasia tya dia tokony hamafisina ny fifanankalozana milatsiny fa raha miteny amin'ny anaran'isy FM dia endrika anankiray a irosoantsika bebe kokoa aza ho atsika ny fampandraisana anjaran'ny olona ny fiainana ny fahasamihafana ny fikasahana ny soiembonana indrindra indrindra ny fahaizana mitsinjy mialoha sy misoroka mialoha manao prévention sy mi-anticipé a ny fametrahana sehitra ifampiresana ty zao efa endrika anankiray lehibe a izao zavatra ataontsika izao raha ny farany teneniko dia hamafisiko eto fa sidray no atom-pisiana ny atom-pisianay a dia noho ny krizy nisy teto Madagasikara noho ny fasadasadany demokrasia dikan'izay a tsy azo averina eto Madagasikara tsy ny krizy makasitrabesaka tompoko isan'ny zavatra angetabe eo amin'ilay resantsika teo nalapanyrenana hoe ny fokon'olona ataoko hoe mivondrona ao anatin'ny fokontany isan'ny tsilo ngetabe amin'ny fametrahana an'ilay demokrasia nataontsika mivantana io nataontsika hoe miolakolana io a ny tsy fanomezana hasiny ny olom-pirenena hametraka n'ilay manapanay fanafototra eny amin'ny fokontany ho fidiny olomboafidy ny fokontany ahodikodina amin'ny resaka politika isan-karazany a satria manao an'le andeha ataoko hoe calcul amin'le hoe reo any ny mety hitantana ny fomba fifidianana manaraka dia atao izay tsy azona an'ilay a hoe tena olomboafidy a sy ekeny vahoakeny fotony a ny lehibe ny fokontany raha te ampifandray mivatany tsika zany a ny antsoina hoe demokrasia sy ny fampandrosoana sy ny fanomezan-kevitra ny olom-pirenenany fotony dia tsy maintsy manaiky ny mpitondreo a fa tokony a olomboafidy a io manapahefana fototra eny amin'ny fokontany io ahoana ho antsika solombavam-bahoaka na hoe tsika manapahaizana ao amin'ny resaka fanaovana ny lalàna ahafahana mahatanteraka an'izay a satria io tsilongetabe io raha tsy miala io a miodikodina eto foana ny demokrasia sy ny fampandrosoantsika fa nefa io tsilo mora esorina
fa tsisy te haka an'le izy sotra tompoko. Ma question maintenant, c'est dans une matrice démocratique héritée de la colonisation et qui est devenue de plus en plus hermétique avec les inflations législatives, que manquerait-il pour impliquer le citoyen davantage plus, en lui donnant un rôle plus actif que celui d'un rôle consultatif? On consulte juste le citoyen pour la prise de décision, mais on ne l'implique pas dans la construction de la vie de cité. Et donc, que manquerait-il pour que le citoyen puisse être plus actif, pour qu'on puisse donner un rôle plus actif aux citoyens? Merci. Je ne sais pas si vous avez fait un peu de temps. Vous avez fait un peu de temps dans Malagasy. Satria misy lalana eto fa tsy ohatra ny any Suisse, any Suisse tsy afaka mangataka ny vana lalana fotsiny zany a ny président de république na ny intermaire fédéral fa tsy maintsy a mangataka ny hevitry ny vahoaka satria mikasika ny aim-bahoaka ohatra zao momba ny lalana mikasika ny intermairen-dôle. Raha tany Suisse tsy vita ohatra ny mihitsy a hoe chef de région de lasa gouverneur tsy zavatra tsy vita mihitsy ka eo zany a le a hoe a tsisy fitaratra tsika zay ny tena anisan'ny olana voalohany ka mba angatahana ianareo a mpitondra sy mpitantana ara-politika mba ho fitaratra amin'ny voalohany a fampiarana ny lalàna raha misy ny lalàna ka ohatra indrindrindrindra ka hoe référendum nanaovana azy dia mba ho tahaka an'izay ko a ny anovana azy satria nangatahana ny hevi-bahoaka rehetrarehetra ary dia nio tsara ngefa nisy mponina any Suisse a valo tapitrisa mahery ary mpifidy eto Madagasikara tsy mahatratra folo tapitrisa akory dia ny dikan'izay a le any le fandraisana anjara tsy ampy ny fandraisana anjara atsika satria dimy amby roapolo tapitrisa isika. Voalohany zany ozy a hoe rehefa misy ny lalàna tokony ampiseho môdely a ny a fitondrana hoe io ny lalàna eo a dia io no ampiarina fa tsy eny am-pandehanana iny a dia ovainy dia tsy azony olona tsony ny dikany satria tsy mitovy mihitsy a ny olona tendrena sy ny olona fidiana sany valipitokisana tsy mitovy. Valipitokisana raha tendrena dia ny olona nanendry any ny valipitokisana fa raha ny fidiana dia ny valipitokisana mankany amin'ny mpividy. Faharoa manakaraka an'izay inona ny tokony atao? Malagasy dia manana atao hoe ateroka halao. Ny tena olana eto zany a dia mameno ny kitapom-bola mpanjakana ny fanjakana fa tsy misy valiny aty amin'ny vahoaka dia ohatra zany hoe ohatra hoe betsaka mandohetra nefa ny lalana be lavaka. Ny sekoly a ny sekoly tsy miankana zao ny lasa be dabe. Ny fitsaboana la manahirana dia noho izany a tokony isy ateroka halao raha mandohetra ny olona ary mino mihitsy a fa tsy adala akory ny malagasy a fa raha hitany fa hoe a misy valiny zavatra ataony a dia mety andray anjara izy. Manaraka amin'izay zany a le fifanakalozana tsika hoa mbola miaina amin'ny teny velona société foncièrement orale Madagasikara noho izany a nareo mpanao politika ny tokony name ohatra voalohany tsy tokony hifanenjika kodiara ohatra ny kodiaran-tsarety ny politika ka zay eo a dia manao azy hitazonana ny fahefana ary rehefa very ny fahefana dia manentsika zay olona mahazo fahefana nefa hoe demokrasia inona ary ny ilaina le hoe fifandimbiasana ara-demokratika ary tena lozy eto inona ny dikan'izany eto hoe maro anisa demokratika tsy iranana nanana ny antenimera roa ny njera raha tsiraka nanany intermena roa tamin'ny raiky amin'ny sivifolo sy amin'ny zato arivo ny anjera raha valimanana nanany de intermena roa tamin'ny sivifolo arivo ny anjera ty aloha hoe engany eka tsisy inina zava-doza fa mba be loatra zay a be loatra zay zavatra nampitsingidina atsika zay a any ambany lavaka tsika zao hoaran'ny olona rehetrarehetra nefa Madagasikara eka vatosoany oseana andianany tamin'ny taona enimpolo sivinjato amby arivo nakatiny naondrana taty ny marary mila fitsaboana maika naondrana taty avy any larenao sikarasany ny mpianatra na Maorisy na Tanzania na Kenya makaty amintsika
Zorangatsika kamkuka za demisia mandea ato bilan ane la réunion. Dea de farana mati yana fa beta beni tsara tonizina fa sehetra manokana gamba fa faran fotsiny momba tanana. Momba tanana inona tsy mahamalagasy azy, tsy mahamalagasy azy dia satria ozy andeha nimponimberina hoe rakamboto ny vahoaka ny andrina ny rainy, arakamboto ny andrina ny vahoaka ny rainy. Tsy mifampitsinjo sika mahatonga ny olona hiakatra tanàna, hirohitra mankaty amin'ny tanàna. Ka noho izany a ny hafatra zany raha azo atao amin'ny tena zany a anisan'ny nandeha lala tady mpianarana momba ny fanjarinany tany a dia jerevo a lasa tanarivo lasa ndrenivohitra indray a sy ny tanàn-dehibe ny Kibo. Ny lamosina moa zany a lea le varan'ny fidirana amin'ny tanàna any hatoka ny matsy dia ny lamosina zay tokony tena iekina ny zavatra rehetrehetra dia ny any ambanivohitra tapaka ny lalana tsisy lalana dia lasa mirohitra mankaty ny olona satria tsisy anikohanina tsisy hasa ivelomana. Zay zany tompokoa vitsivitsy a fa raha ohatra hoe toizana dia tsy maintsy mba masianitra manokana angamba. Sotra tompoko. Sotra betsaka. Dia ny tompoko. Tonga dia ilay fantaniana mikasika ny vehivavy. Za moa sady filoha lefitra ihany ao amin'ny filankevi-pirenena vehivavy malagasy. Betsaka ny ezaka tokony atao ary fomba filazako matetika moa hoe tsy afaka anidina ambony ny vorona raha tsy mikopaka elatra roa. Ka raha Madagasikara antsika hiakatra ambony a dia tokony mendamem-bavy ny miezaka ny fampandrosoana. Ka isaokako ny filoha moa zany a ny CNFM ny mametraka an'izay fanontaniana izay hoe aiza ho aiza ny fanomezana sehatra amin'ny vehivavy. Ny tenako manokana moa tsy dia resy lahatra loatra hoe lalàna no hamerana an'izay fa finiavana io a finiavana iza finiavan'ny mpanao politika fa finiavantsika vehivavy ihany koa. Ny lalànantsika tsisy manavaka mihitsy na lalàna momba ny fandovana na ny lalàna mikasika ny fananantany na ny lalàna rehetrarehetra tsy miteny hoe rehefa vehivavy a dia zao ny fepetra rehefa lehilahy dia zao ny fepetra fa ny ataoko hoe ny mpanao politika zany hoe ny antoko politika ny mpitondra politika tokony a hijery ny vehivavy satria manana ny hoetiny amin'izany fampandrosoana zany izahay vehivavy a. Ny mpitondra kehitriny moa ny governemanta farany teo zao a hitako hoe tena nahazo sehatra misimisy itsika vehivavy fa tsika vehivavy koa zany nefa manana andraikitra hoe anana fahasahiana anana fahavononana anana finiavana hiditra an-tsehatra sy andray andraikitra fa indraindray hoe za tsy manao politika za be dehibe koa ny resaka antsika vehivavy dia eo zany lay izy a mihidi-droa io ary ao anatin'la demokrasia mivantana ny vehivavy any fotony dia matetika tena mandray anjara satria tsy mitaky a hoe hialany ao tokantrano na hialany asa mandraharaha fa mipetraka izy a nefa ny afaka maneho hevitra sy mandray anjara amin'ny fanapaha-kevitra dia mahatsara antsika vehivavy ihany koa zany a izay demokrasia mivantana izay. Kasika ny fokontany a sy fokontany tokony ho fidiana tsy ny chef fokontany ihany fa raha ny lalàna ny hatramin'ny mpitondra ny faritra tsy haiko tsony moa zany hoe chef de région na gouverneur a fa ny mpitondra ny faritra zany a tokony ho fidiana. Iny aloha dia efa mazava ny lalàna fa mbola tsy mifiditsika andraikitry ny rehetrarehetra iny a mpitondra moa zany efa nandany ny efa namolavola ny politique nationale de décentralisation émergente lany teo anivony an'ny tenimiera-pirenena tamin'ny fotoam-pivoriana rapotaona farany izy io a ary iroso misimisy kokoa anatin'izay fitsinjara-pahefana izay angambany. Angambany hoy aho satria mbola le lalàna fenitra ny lany fa nyfampiarana azy a iarahantsika mahita eo fa tokony isy a ohatran'izay hoe hatramin'ny lehibe ny fokontany tokoa tena hahafahantsika mivoy hatrany fotony na ny politikam-panjakana na ny hevitry ny vahoaka dia voaray ny afatra aloha satria teninareo hoe nareo sombavam-bahoaka zany aiza ho aiza ny andraikitra fa za manokana moa zany dia tsy maintsy jery akaiky mikasika an'io fitsinjara-pahefana io a fa
alors que c'est un procès d'intention, tu sais fait, alors tu réfléchis que c'est un temps de prendre ça de ma panne la clousin, il y en a qui offrent ça mon pyrénéna, c'est son pavant baroque, à fond dans un directement titre lancé. Comment impliquer davantage les citoyens pour qu'ils soient plus actifs, pour qu'ils soient davantage engagés dans la vie nationale. C'est comme ça que j'ai compris votre question. Déjà, Madagascar actuellement a connu une évolution en termes d'engagement citoyen. Et le mouvement Rouille que coordonne Nien, qui est là dans la salle, a pris une ampleur et une envergure incroyable ces dernières années et est devenu carrément incontournable lorsqu'il s'agit d'adopter une démarche inclusive dans les différentes sphères de prise de décision. La société civile, puisque c'est d'elle qu'il s'agit, est présente pour surveiller les finances publiques. La société civile est présente dans la défense du genre. La société civile est là pour les questions foncières qui sont une grosse épine dans le pied de la République. La société civile est impliquée également dans tout ce qui est lutte contre la corruption, etc. Donc déjà, il y a possibilité pour l'ensemble des Malgaches, sans être nécessairement politicien, de rejoindre les mouvements de société civile, d'être lanceur d'alerte, d'être tout simplement prêt à faire le nécessaire pour que leur message passe à travers les réseaux sociaux, pourquoi pas, mais attention. Donc ça, c'est une première réponse que je peux vous donner. Et d'autre part, les citoyens peuvent nous approcher, nous élus. Nous sommes députés de Madagascar. J'ai été élue à Vangaindran, mais je suis députée de Madagascar et je peux porter la voix et le message de n'importe quel citoyen malgache. Donc ça, c'est aussi une alternative si vous voulez vous impliquer et être beaucoup plus actif. Après, il y a évidemment l'engagement politique. Il n'y a aucune loi qui défend aux citoyens malgaches de s'engager politiquement. Donc, faites-le. Les jeunes sont importants. Vous avez des choses à dire. Vous avez des ambitions. Et je crois qu'il est souhaitable que davantage de jeunes s'impliquent en politique pour renouveler la classe politique malgache, mais également pour que peut-être apporter de nouvelles idées dans l'action politique, puisque aujourd'hui, nous parlons d'un modèle. Il ne s'agit pas de copier la Suisse. Il s'agit de s'inspirer. Maka inspire un Ursaro suisse. C'est ça l'idée aujourd'hui. Et donc, merci pour votre question. Bola mal fait, monsieur Akutwarson. Ah, fou, fou, tiens. Ah, ouani, viva, viat. Tout le lave, t'es à qui, ouat, tu vis d'amour, arrêt. Raha mahita tsika hoe nany any amin'ny efa atao hoe demokrasia mandroso ary amin'ny mbola miady ny vehivavy amin'ny tena hoe mira lenta misy resaka hoe plafond de verre zay tsy mety vakitra satria tsy mety tafakatra e na tsy resaka politika fotsiny fa ny amin'ny resaka fandrarahana hoe chef d'entreprise de mbola ny lehilahy mbana sy ny zavatra ohatran'izany a fa tsy maintsy toizina lizy pour la participation citoyenne bon effectivement l'essentiel, moi, je pense qu'il faut être conscient et agir aussi, en tant que citoyen aussi. Hein. Il faut être citoyen, enfin pas seulement être un observateur de la vie, un minimum d'engagement. Être conscient qu'il ne suffit pas de réclamer les droits, mais qu'on a aussi des devoirs, un certain nombre de devoirs. Et tout ça, mais si on revient un peu au thème Fouknoul, démocratie directe, démocratie de base, et c'est ce que j'ai expliqué. Je me suis efforcé d'expliquer tout à l'heure, il faut qu'il y ait ce sentiment d'appartenance à l'entité. Il faut que moi, je sente mon appartenance au Fouknoul, au Fouktan où je vis. Il ne faut pas que je sois quelque chose. J'y vais par intérêt quand j'ai besoin d'un certificat de résidence ou autre, mais il faut que je m'implique dans le système. Bon, la question qui se pose aussi bien au niveau local qu'au niveau national, à tous les niveaux, est-ce que ce sentiment d'appartenance existe ?
Fanamarinana kely ngambany na aloha ny teraka le fantenene manintsika rehefa miresaka demokrasia dia tsy ny paradisa kely zavatra mahafinaritra foana fa tsy miresaka le lafy ratsy le demokrasia mihitsy raha niny teo a ame ohatra hoe tamin'ny rana fifidianana demokratika ne no nahafahany Hitler nanana maro anisa tao amin'ny parlement allemand dia tamin'ny alalana fifidianana demokratika referendum no nahafahany teny hoe ho mpandidy tsy azo refesina izy resaka demokrasia zany maninona tsy resantsika resaka lalam-panorenana nareo teo hoe ny lalam-panorenana amerikana zao tsikitihana fa lalam-panorenana amerikana mamaritra an'zareo izara fanjakana maromaro dia amin'ny fanjakana maromaro a misy demokrasia mivantana dia ao amin'io a maro anisany fotsy raha oharina mainty dia manao politika na rasisma izy maninona zany tsy resantsika mihitsy nefa zany zava-doza hoentin'ny demokrasia kokoa zany afaka lalovina le demokrasia zany maninontsika tsy manaiky an'izay dia le tena fanontaniana angamba hoe ny atidoha malagasy hoe tsy mba misy afaka miketrika hoe fifidianana dia mitomboka amin'ny filoha-pokontany izay vao miakatra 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 fa tsy le tonga dia le ary amin'ny faratapo no fidiana dia tonga dia iny daholo ny loko rehetra rehetra midina any avy eo a dia lasa jadony maro anisa amin'izay le endrika na demokrasia dia tonga le fitenenana hoe nareo tsy mazaka demokrasia sotra tompoka miverina fotsiny a mifototra demokrasia demokrasia ny fototra nanaovan'ny nananganan'ny Périclésiasa taonjato dimanjato talohan'ny Jesosy Kristy a dia natao a handaminana fiarahamonina zany hoe ny fanjakan'ny daolobe anefa ny hahafahany daolobe ny vahoaka mametraka an'izay manazava an'izay hevin'izay dia amin'ny alalan'ny fifidianana tsika teo vao nanomboka ny fivoriana dia nametraka fanontaniana vitsivitsy ny ambasady suisse teo hoe nareo ve ty contre ny fiangaran'ny vidimpiainana tsy samy nanangatanana zany hoe ny zavatra hita teo a dia taratry ny hevitsika rehetrarehetra ka kosa ary sao de tsika miady hevitra eto momba ny lalàna sao tsika mamoaka hevitra eto zay mety hitantanana fa le fototra le fomba andraisana ny hevitry ny daolobe a no efa voava any amboalohany dia fantaniana mipetraka zany dia taratry ny safidy ve zay satria tsy hipetraka ny fampatokisana ary tsisy demokrasia andeha raha tsy misy ny fampatokisana akana ny hevitry ny olona mato mandeha ny any Périclès mato mandeha ny any Suisse dia le hevitry ny daolobe ny tantaratra le zavatra ovy na fitsakapevibahoaka io na fidianana tokon'olona na fidianana olona dia zay nanakako ny hevitra hoe tokony misy sehatra ahafahana mandinika an'izany a hoe inona ary ny tokony ataontsika satria tsika rehetrareta dia samy maharary ty Madagasikara teny bolo taona tao riny fahaleovantena ny mbola tahaka an'izao misaotra tompoko voateny teo le hoe demokrasia mivantana namona naitra anay la demokrasia mandidy manapaka dia nisy teny teo tenenin'ny andriamatoa andriamandrosy hoe samy hafa mihitsiny hoe raiso ny hevitro sy ny hoe omeo ny hevitrao fandray amin'ny teniny ramose ato lasa consultatifa ny citoyen lasa consultatifa na ny société civile aza rehefa misy fanontanian-kevitra eto amintsika satria raha raisiko izao le nitenenin'ny andriamatoa Rakotarisoa teo le mifokin'olona mifototry ny fokontany sinsisa sy ny kommune nametraka lalànatsika mipetraka amin'ny lalàna ny rafitry fotony fikaonandoa eny anivony vondrom-bahoaka paritra itsinjara-pahefana fa mazava tsara ao anatin'ny lalàna fa consultatifa io zany hoe eo amin'le finiavana ametraka an'la demokrasia ngamotsika mbola tsy any amin'la demokrasia ome raiso ny hevitra fa mbola any amin'la demokrasia hoe omeo ny hevitrao a dia mbola mampiatra an'la hoe teny miakatra ifampiarana fa ny teny midina ifampifehezana satria toko misy hevitra ve mahatazana mpahalalàna koa eto dia misy anareo ray aman-dreny masoivo sy andriamatoa lehibe ny filohan'ny HCC teo aloha tsy misy ve hevitra satria nisy ny teny teo io demokrasia io a dia arakaraka ny fampiasana azy ny mahatsara sy ny maharatsy azy
Si misy ve efatra fa araka ny teniny masivo teo hoe enimpolo taontsika inefatra ny valalampanorenana ny antony dia tsotra izay filoham-pirenena tonga eo a dia manamboatra lalampanorenana mifanaraka amin'ny tainy izany na ny refiny kirarony na ny vatany angamba ny itondrany azy amin'izay mampetipety azy tsy misy fomba ve hafahatsika hoe mandany lalampanorenana iraisana mifototra amin'ny voalaza teo ny sotoavina mahamalagasy ny fandalana ny fihavanana miainga avy amin'ny fokon'olona laniana ny vahoaka ary ianareo amin'ny CFM mararaotoko eto a tokony mba izay ny jerenareo ilay makany fotony apitra anareo any amin'ireo mpitondra fanjakanareo izao ny tena hetahetany vahoaka fa mialatsiny aa somary mivantana ny filazako ohatra ny tsy dia hitanay loatra hoe inona ny tena anjara asan'ny CFM amin'izao fa izay ngamba ny tokony mba anjara birikinareo mifanampy amin'izay hoe isian'izay mba isian'ny fandriam-pahalemana maharitra eto amin'ny firenena mankasitraka resaka amin'ity demokrasia mivantana ity a dia zavatra roa ny tiako lazaina voalohany indrindra oka re tompoko hoe rehefa miteny demokrasia tsy hampiasa fanoroana na famantarana aza mampiasa adjektif satria raha vao mampiditra adjektif nareo a dia mitondra fandirana satria manokatra ny lalana ifandirana nefa ny demokrasia tsy natao hoe ifandirana fa natao iraisana nefa raha vao miteny fifidianana tsika amin'ny eratany a dia zavatra tonga hotsain'ny olona dia ny fametsifetsena ary ny fifidianana dia natao anamarinana safidy a efa vita tsy vaovao zany a fa naiza naiza dia zany foana ny zavatra miseho azay a manahirana izay zavatra izay satria la demokrasia izay natao hiombonana sy hiavanana mampisaraka ary mampifanditra ny piraitanindrazana ka fanontaniana mipetraka raha nenty Madagasikara ny jerena enimpolo taontsika nolazaina fa naleo teny raha isaina ny fanivana lalam-panorenana teto Madagasikara amin'ny antsipiriny a dia isaky ny telo taona vo kitikitika foana io lalam-panorenana io dikan'izany zany zay ezaka natao tamin'ny lalam-panorenana dia matomomoka efa nomena teo moa ny antony a tsy verenako izay zavatra izay fa fanontaniana mipetraka dia lalipaka bebe koa dia marary ny firenena malagasy marary noho ny antony dia any amin'ny ati-panahan'ny olona no mangiry firy ka le endrika ivelany zay miendrika rafitra no heverana hamahana ny olana isaky ny misy fahasahiranana eto amin'ny lafin'ny politika dia tenena hoe a ovanana lalam-panorenana nefa isaky ny ovanana lalam-panorenana dia vao mainka mitikizo ohatra any an-trano satria telo taona zany a dia tsy maintsy ovana la izy nanao statistika moa zay talofo na mpianatra dia eo amin'ny telo taona ihany rahabe lisa efa taona bon ka mila fanasitrana nyity zavatra ity zany fanasitranana firenena zany tompo dia zavatra efa natao na ny ambassadeur andriamandroso nafantatra nanaovana azy tany amin'ny tany hafa ny tena dia nafantatra efa nikarakara fanasitranana firenena vo sitrana ilay firenena fa ny tsy mampandehandra raha dia tsotra ihany eto amintsika dia ny fanaovana politika tsy famahana olana fa ny fisehoana ho lehibe a sy matanjaka misaotra tompoko raha mijery a ny atao hoe demokrasia directa mbola tsy horaisinay aloha lay ifandika anazy amin'ny teny malagasy fa horaisina hoe demokrasia directa fanontaninay dia ny hoe efa fotoana ve irosoantsika eto Madagasikara iaina n'la demokrasia directa ny antony mampipetraka zay fanontanin'izay dia hoe raha mandray ny fanehokevitra apetraky ny olontsika dia matetika torapo mifandrindra ve ny torapo a sy lay a demokrasia directa ambadika izay a farany sisa dia ny hoe any ve ny lalana mamaky atsika sa ny fampiarana ny lalàna na la demokrasia efa enantsika amin'izao fotoana izao misaotra tompoko uh,
Nisy moa izany no hoe famaninana no tsy mijery, tsy milaza ny lafy ratsy ny demokrasia. Nefa ny demokrasia indraindray misy makanisa manapa-kevitra atao hoe tsy mahasoa. Dia ny tenako manokana ohatra ny tsy tena tadidy loatra hoe tsara ny demokrasia sa ratsy ny demokrasia, tsy dia izay ny zavatra nylazaina teto. Fa hoe misy demokrasia ohatran'izao dia mba nentina teto amintsika hoe mba fampahafantarana voalohan'indrindra ary avy eo mety hakana tsokevitra na lalan-tsaina ho antsika malagasy. Fa ny demokrasia fa voalaza ny ray aman-dreny efa hatramin'ny ela, tena faran'izay ela, ary mbola hatramin'izao aloha dia mbola betsaka ny resy lahatra mikasika azy io. Fa io moa araka izay voalaza izay hoe raha hatreto aloha dia mbola hoe izay mety amin'ny maro an'isa, dia anjara ny fitsenisa miezaka ho maro an'isa. Izay ngamba ny azoko lazaina mikasika ny iny fanehoan-kevitra iny. Dia tohizako ihany hoe ny olom-pirenena dia ohatra ny fakakevitra fotsiny fa tsy manapa-kevitra, izany hoe consultatif ozy ny KMF Knoeto. Ka raha ny fahafantarako azy, ny tenako moa tsy mpanao lalàna fa mpandany lalàna. Dia ny fahafantarako azy raha ny rafitra misy eto amintsika aloha eto Madagasikara dia eny anivo ny andrim-panjakana no anapaha-kevitra. Ka ny andrim-panjakana dia ireny efa fantatrintsika ireny, ary ny fomba tafidirana amin'ny andrim-panjakana indrindraindrindra moa raha ny governemanta sy ny antenimerako tota ny resahana dia fanaovana politika na fidirana misehatra mihitsy raharaham-pirenena. Fa kosa misy an'izay fakakevitra izay ataoko hoe zava-dehibe, inclusivité ozy izy tsika amin'izao fotoana izao. Ary nylazaiko tamin'ny zandry zanaka tato moa hoe betsaka ny sehatra ahafahany tsirairay miditra ny sehatra, maneho hevitra, mitondra tolo-kevitra. Fa ny fanapaha-kevitra aloha dia mbola eny anivo ny governemanta raha ohatra ka kasika ny mpanatanteraka, eny anivo ny antenimera amin'ny legislatif. Dia izay ny ataoko foana hoe misy le hoe za tsy manao politika. Eny aka dia aza manao politika dia mipetraka amin'le tsy mampanao politika fa zoany tsirairay izay. Fa kosa ny hevitrareo manandanja sy zava-dehibe ary manampy amin'ny fanapaha-kevitra, ka izay no amorina anareo sy ilana ny hevitrareo mba ahafahana mamisavisa sy mavinavina mandalina hitondra any amin'ny fanapaha-kevitra heverina fa mahomby. Ny lalam-panorenana tsy ataoko hoe tsy mitondra amin'ny fahamarinana, fahamarina-potitra ny fanaovana politika eto amin'ny firenena. Izaho miteny hoe ie, sady miteny ihany koa hoe tsy, efa voalaza teo fa ny fampiarana azy anie ny tena izy amin'izy ity e, tsy mifototra amin'ny mahamalagasy. Misy ihany efa misy kelikely fa isika angambany tsy mivoy sy tsy mandalina an'izay hoe ahoana ary ny anaovana an'ity efa taoko hoe lohahevitra mipetraka amin'ny mahamalagasy ao anatin'ilay lalam-panorenana. Manana andraikitra amin'izay izahay lohanim-boafidy sy mpanao politika, fa manana andraikitra amin'izay koa ny olom-pirenena tsirairay. Dia za mino fa lalam-panorenana izay misy efa afaka hitondra ny fampandrosoana. Be dia be izao ny zavatra fampandrosoana natao tao anatin'izay enimpolo taona izay, nefany ohatra ataontsika hoe tsy hita satria miandrandra ny tsaratsara kokoa tsika, dia midira lalindalina kokoa isika amin'izay. Fa tsy ho avelantsika fotsiny mpanao politika dia izahay mitazana. Izay ngamba no tiako tenenina. Amarana amin'ny fanontaniana hoe fotoana ve izao sao de tora-po, efa nylazaiko ihany moa teo hoe tsika aloha miaina amin'ny zava-misy, ny lalàna misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana, fa afaka tsika mametraka fanovana raha iverintsika fa mety. Fa androany aloha nisy an'ity dinidinika ity ka azontsika rehetrarehetra reto voizina
any amin'izay toerana misy antsika, izay vondrona misy antsika, ka indray andro any, mahatratra masy kritika, dia mety anova indray antsika amin'izay fotoana izay. Izay angamba ny azoko tenena fa amaranako dia hoy izaho hoe voalohany indrindra aloha miarahabantsika malagasy. Fa efatra ambin'ny folo ny volana oktobra omaly tsingerintaona ny na repoblika ny Madagasikara. Miaina ao anatin'ny repoblika isika ankehitriny ary voafehan'ny lalàna maro samihafa. Tsy tonga lafatra fa ireo ny zava-misy ary miezaka manaja sy mampiatra azy isika. Izahay solombavam-bahoaka izay sako ny teny fa nametrahany vahoaka fitokisana. Raha ny tenako manokana tsy ho voafidy raha tsy nisy ny fitokisana tamin'ny aminahy voafidy ahako dia tena mandray andraikitra tanteraka. Ary tena mitsinjo sy mikatsaka ny mahasoa ny firenena sy ny hitarikana mankany amin'ny fampandrosoana. Fa izaho faly miatrika anareo androany ary tena miantso sy manainga ny olom-pirenena malagasy rehetra, tsy akanavaka na vehivavy na lehilahy na tanora na zoky olona fa ianareo no iaingany ny zavatra rehetra atao. Fa izahay mandalo ary izahay ataoko hoe mpitondra hafatra fotsiny fa ny malagasy rehetrarehetra indray mihetsika sy mandray andraikitra manatanteraka ny zo sy andraikitrany izay no mitondra any amin'ny fampandrosoana. Izay angamba ny tiako apetraka mankasitraka antsika rehetrarehetra nanatrika sy niaina. Le resaka hoe demokrasia tsara ratsy izy nge araka ny fampiasanao azy raha le ohatra ny raisinao tao tsy demokrasia fa fanodikodinana ny demokrasia amina zavatra hafa. Zay angambanle izy fa tsy hoe ny demokrasia no tamy de ailika. Mikasika ny lalam-panorenana misolo lalam-panorenana lava marina tokoa fa zay ny niainy antsika misy ny araka ny tenenin'ny ray aman-dreny tato hoe marary ny firenena fa tsy ny lalam-panorenana ny fanafotiny ny masitrana tsy ny lalàna. Zay zany ny olana eto amintsika rehefa misy olana eto amin'ny firenena soloy ny lalam-panorenana, soloy ny lalam-pifidianana, soloy ny tsy lalàna nge tsy zany, tsy zany ny atao hoe lalàna. Fa ianao anjaranao no mamahan'izay olana eo avy eo arafitra zay lalam-panorenana na zay lalàna ahafahana manamafy sy manatanteraka an'iny vahaolana iny. Zay zany madiso ary zay foana no lasa hoe miverimberina ny resaka satria tsy voava tsitrana le aretina. Ny aretina raha tena mety isy maro angamba fa tsy voatery hoe aretina anankiray a tsitrana ny aretina de aty amin'ny lalam-panorenana aty no amboamboarina aty le izy de mandeha de afaka kelikely indray de miverina ny olana. Ary raha hoe ny resaka fanaovana lalam-panorenana nge araka ny teniko tary amin'ny voalohany tena mila mijerytsika ny tena fototra amin'ny malagasy antsika mba any olona hoe tena izy marina io a sy amin'ny resaka atao hoe demokrasia. Efa nresahana hoe misy demokrasia gasy nge de zany tokony ampidirina fa tsy voatery hoe navery avelany ary no ampidirina satria zay nge mifandray amin'le fiainan'ny olona rehetraretra tsika an-tanàn-dehibe fa tena vahoaka malagasy rehetrarehetra mihitsy ny tokony miaina ao anatin'io ary zay zavatra niainany vahoaka sy fomba fiainany vahoaka no arafitra tsika amin'ny resaka hoe demokrasia zay mendrika ny firenentsika. Zay angamba any zavatra tsy mendrika io tia manao lalam-panorenana ao anatin'ny Kristy. Tsika zany tsika manana lalam-panorenana ao anatin'ny krizy. Zany fanaovana lalam-panorenana zany tena mila saina faran'izay tony sy ahafahantsika mandalina ary ny fanaovana lalam-panorenana tsy rarahan'ny mpahalalana na zavatra ohatran'izany fotsiny fa tena dinihana daholo na ny tantara na ny kolontsaina na zany tena mila jerentsika daholo ahafahantsika manana lalam-panorenana maharitra. Sôry zao. Eto boka mizaha zany ny manana teboka telo
eto amin'ny famaranana voalohany a fanitretena. Nisy mpanjaka anankiray izay a anankiroa izy zany a no fanohitra. I Louis fa efatra ambin'ny folo a dia nilaza hoe fanjakana dia izaho. Ary Frédéric kosa olobe a na Frédéric Le Grand dia nilaza kosa hoe izaho mpanompo voalohany firenena. Io zany tena toetsaina tokony ananana izay manam-pahefana fanitretena. Amin'izao fotoana izao a dia ny Merkel, Angela Merkel izay ataony fahefana dia mandeha miantsena manao lakozia manofa trano fa tsy maka ny trano izay tokony ho azy a nefany izy a filoham-panjakana. Ary nisy a Suisse izay za moa ta ma any Vienne ianao dia mahita prime ministre mandeha eny an-dalambe eny tsy feno olona miaro azy. Ary nisy député Suisse anankiray nandeha izy zany a akabus dia nisy nandalo hoe aiza kosa ve de député ve dia andeha bus dia hoe andao anao borasy afaka manatitra anao ve aho izy le mpandalo dia ozy izy tsy aterinao mihitsy a fa zahako a ohatra ny vahoaka ihany a ary teo akaiky ny vahoaka. Zay fa nitreteny zay a ny afatra voalohany angamba zay manam-pahefana eto Madagasikara fa raha ohatra azany eo amin'ny antenimiera ohatra ny hitako ohatra ny hafahafa ihany sasany to ohatra ny tsy solombavam-bahoaka nefa manana korokarda amin'ny tômôbila. Faharoa dia ny tsy misy tompo ny fahamarinana zay mba olombelona atsika tsisy tonga lafatra. Ary eo atao dia mba ozy Raymond Poincaré hoe amin'ny politika ozy izy dia aza mikiry na miseho azony rariny malala marina fa mahaiza kosa izy mame rariny a ny diam-piainana sy ny fahaizana mandefa vinandry sy mampiasa ny tsindrimandry. Ary Vaclav Havel izay fantareko fa filoham-panjakana dia nilaza mihitsy a fa ny politika ozy izy dia tsisy a fahamarinana feno fa fahamarinana tapany izay ihany misy a noho izany a misy aza atzay koa nilazan'ny pahay hoe pahay ny pahay politika milaza hoe a ny olombelona irery no afaka manao politika satria izy irery no afaka mandainga afaka manao lalàna manova lalàna manodikodina lalàna mody tsy mahalala lalàna ary a manosihosy lalàna ny olombelona ihany koa. Noho izany a ny tena fanafody eto zany a raha iverenako amin'ireo roa fotsiny dia ny olombelona. Ary ny olombelona voalohany eto Madagasikara malagasy izay tokony homena lanjany. Ary maha malagasy zany a dia efa nresantsika teo ny fihavanana dia anisan'izay le fifanajana sy ny fifanakalozana. Dia mba indrana teny kely a le olona pahay ekonomia izay kobrika ny anarany dia ny miteny mba hiteny vahiny aho hoe to drawdraw is better than to warwar. Aleo mifanasavangy toy izay mifandringibolo. Ka dia izay zany a mba hiriana amintsika malagasy a fa samy dia malagasy daholo ny eto saingy tsy mety misy ao maro anisa misy ao mivitsy anisa fa raha ohatra ty isika ho tafity tsika tsy ny lalàna no atafitanytsy fa tsika olombelona satria itsika no afaka mifampiresaka. Ary rehefa manao lalàntsika tsika ihany a no mampiatra na tsy mampiatra. Misaotra indrindra tompoko, misaotra indrindra nandray a ary misaotra indrindra ny eny tompoko. Misaotra betsaka Andriamatoa Andriamandroso Denis, misaotra betsaka Ramatoa Tsoasy Rahasoa Eleonora, misaotra betsaka Andriamatoa Rakoto Arisoa Jean Eric amin'ny farany eto moa ity fifanakalozan-kevitra ity momba ny demokrasia mivantana na demokrasia mandidy manapaka. Mankasitraka antsika rehetra nanatrika hatramin'ny farany. Dia misaotra manokana ny ambassade de Suisse, ny Fondation Frédéric Ebert sy ny commune urbaine an'Antananarivo izay nampiatrano. Misaotra tompoko.